Na raha zakaiko tsy haiko raha volagniko. Manomboka amin'ny roa mandraigna ny vahoaka tsy mandry. Mba fo mitempo anare nareo mpitondra fanjakana. Magnano mbola tsara antsika jiaby zegny mpanaraka anah amin'ny facebook ty ato. Mbola magnantso anareo antso vonjy urgent c'est urgent. Tsy haiko tsony raha teneniko fa za trop malahelo loatra. Voalohany mijaly vahoakan'i Tamatave nandalovan'ny cyclone. Nanisana izy mbola mandray amin'ny amin'ino izy ty? Amin'ny lanitra tsisy tafo ny tragno. Na raha zakaiko tsy haiko raha volagniko. Manomboka amin'ny roa mandraigna ny vahoaka tsy mandry. Mba fo mitempo anare nareo mpitondra fanjakana. Jereo vahoakan'i Tamatave Tanandava Tamatave deux Tanandava. Jerenareo vahoaka le za- azafady e, jerenareo vahoaka. Na raha zakaiko zany efa tsy haiko intsony oa. Mahita vaovao mandalo, tragno robaty igny mbola misy mandry ny vahoaka robaty igny mandrendrena Andriamanitra. Vahoaka efa mijaly. Andeha trongisinareo zegny tragnonay io. Mba ino loatra raha tsy nataonay anao président? Anao karaha mitsinjo vahoaka anao président Mickaël. Ino tsy izahavanao vahoakanao? Anao ray aman-dreny no anatsofoka aketo. Mitalaho zahay aminao. Mitalaho zahay président Mickaël naresy teny. Mitalaho aminareo ambony zay, amy premier ministre jiaby talahoana. Zaza madinika andeha angala bac niany tsy tafandeha angala bac. Saritaka efa tsy mandry manomboka amin'ny roa mandraigna vahoaka. Ô re tompoko ô, ahoana andeha aiza vahoaka malagasy? Andeha aiza vahoaka malagasy andeha aiza? Mbô miangavy anare za tegna miangavy anare. Tamatave efa tsisy fanjakana intsony satria efa tsy miaro vahoaka. Efa tsy miaro vahoaka ny fanjakana any Tamatave. Maire moa zany efa tsy hita, député moa zany efa tsy hita. Anao Roland Ratsiraka taloha zay mba niangoango zay nanana anao mba na Tamatave un Tamatave deux toujours anao Roland Ratsiraka mitsangana fogna amin'ny vahoakan'i Tamatave aiza anao amizao? Tadidiko tsara za ma- manogna anao depuis 97 za manogna anao Roland Ratsiraka, fitiavako anao zany toetranao zany mamy zay, mamy toetranao tam'regny, tsy nialanao vahoaka na Tamatave un na Tamatave deux. Roland Ratsiraka teneniko aiza ray aman-drenin'i Tamatave mizaha ireo vahoaka, izay vahoaka andeha trongisina an-tragno. Mbola misy tany malalaka re tompoko ô, mbola misy tany malalaka amin'ny port sec zakainareo zegny Antanandava. Jereo ireo vahoaka re, vahoaka efa sahirana. Vahoaka efa sahirana mbola andeha hanary trano. Vonjeo izay vahoaka re, mbola misy tany malalaka andeha hanaovanareo projet nareo. Any zao fa misy olona naratra ny bulle. Andeha vonegna ve zay vahoaka sa inona zany raha tianareo to? Zavandry tianao e! Allah be asanao Zagnahary e! Ampio zay vahoaka Zagnahary, be asanao Ndragnahary e! Tsy nangalatra za nandeha nagnano tragnoko, tsy nangalatra vahoaka re nandeha nagnano tragnonjareo tsy tonga isany karaha io fô. Mazava anareo zay fanjakana nareo mitondra. Mazava anareo ireo vahoaka aby ireo. Mba tsarotra mandeha robatinareo mandrendrena tompoko ô. Marary zao vahoakan'ny Malagasy zalahy e, tegna marina franchement mijaly vahoakan'i Tamatave mbola tranesina tragno koa. Azafady. Andeha aiza zegny vahoaka Malagasy andeha aiza? Magnantso vonjy aminareo za président Mickaël, magnantso vonjy aminareo za Siteny, magnantso vonjy aminareo za premier ministre Lylison. Ministre Lylison e vonjeo vahoaka, vahoaka vonjeo zay vahoaka, andeha aiza zegny zay andeha aiza? Mbola misy tany malalaka manjary novanareo projet nareo. Andeha aiza zay, andeha aiza zany zay na tsy nangalatra zay, tsy nangalatra zay amy tany aby reo. Mba jerenareo mpitondra zagnahary e, mba ampi- anare ambony, mba jerenareo problème ty Tanandava Tamatave deux ty, mba jerenareo ty problème Tamatave deux ty mba jerenareo. Misy matoky fa hitanareo vidéo-ko ty, mba tsarinareo malaky fandravagna tragnon'olo akao olona jiaby amina ndraiky mba mitomagny amy fijaliagna karaha ino akao. Amy roa mandraigna vahoaka fa tsy mandry fô andeha trongisina tragno. Président Mickaël, anao fo anao ozinao tia vahoaka raha tia vahoaka marina anao président Mickaël mitagna baiboly anao isaka dimanche isan'andro. Azafady re tompoko ô, tsara le tragno ravaigna tompoko ô, misy tany malalaka, misy tany malalaka koa avy le vahoaka hipetraka amy taniny. Tian'Andriamanitra re anao. Alalako ba. Marary le foko franchement andeha ravanareo zegny tragnonay io. Andeha ravanareo zegny tragnonay de andeha aiza zany zahay zany aminareo andeha aiza? Vahoaka marina manalina amy tany io. Ray aman-dreny Tamatave tsisy hita ny député ny maire mbô miaro reo vahoaka reo. Inona varany mbô anagnanareo zalanareo managna ray aman-dreny ve vahoaka Tamatave sa fa tsisy ray aman-dreny matoa tragno rongitiny karaha tsy nangalatra vahoaka amy tany. Tsy nangalatra vahoaka amy tany tompoko ô, mba jerevanareo. Mba jerevanareo le vahoaka azafady, tegna mba jerevanareo. Tegna milela-paladianareo za. Mba tsaharinareo am'le projet aloha, jereo aloha jalin'ny vahoaka, jereo jalin'ny vahoaka aloha am'zao indrindra fa Tamatave mbola agnatin'ny problème de cyclone, mbola agnatin'ny problème cyclone mbola tsy mandry amin'ny tôle sasany de andeha alanareo tragno, andeha trongisinareo zegny tragnonay io, nefa mbola misy tany malalaka. Miangavy tompoko ô, tena miangavy anareo ray aman-dreny, anao président Mickaël, hitanao tsara, hitanareo tsara mpitondra ty vidéo-ko ty satria nareo magnaraka io Facebook io, ary partage tsy maintsy ho maro. Hitondrasana anareo akeo hipetrahanareo place hiaro zahay vahoaka. Zany no mahatonga zahay nito- niaraka aminareo, mba mijery zahay vahoaka fa aza vonina zahay vahoaka. Jerenareo zao akagny efa maty efa misy olona tsy maty fa naratran'ny bulle, bulle mandraindraigna. Mila misy olo maty ve amy tany ake nareo zay vao mitsangana? Mila misy olo maty, tsy nangalatra tany zahay, zay vahoaka tsy nangalatra tany, tsy nangalatra tany zay vahoaka. Mba jerenareo zay vahoaka, laviko vitinareo, anareo président Mickaël sy ny ireo ekipa rehetra ministra sy ny. PM anareo jiaby akao amin'ny fitondrana mba jereo, malaky urgent. Aza avela ho faty olo vahoaka Tamatave deux io zay vao nareo mitsanga, efa misy maratra akao, efa misy maratra ny vahoaka amin'io bulle mandratra tranon'olona io. Mitalaho re, tena mitalaho franchement, mitalaho. Anao président Mickaël, anao président Mickaël anao amin'ny tagna baiboly, mahay dikany vonjeo zay vahoakanao, tsy nangalatra zay amin'ny tany, tsy nangalatra zay amin'ny tany. Za magnasa anareo mba mitsangàna re, anareo mpitondra. Président Mickaël, tianay anao, tianay anao matoa anay zay magneky anao mijanona eo. Tsy vahoaka araika 200 amin'ny tany misy zay fa vahoaka maro. Tsy matory ny olona depuis lahaly, ny zaza andeha hianatra efa tsy lasa nandeha nianatra le hangala bac. Handeha aiza reto vahoakanao e? Mba jereo re azafady lafiky vitinareo. Siteny, Lilison, nareo Arefakandro, nareo jiaby mpitondra, milela-paladia za tompoko ô, jereo vahoaka, jereo zay vahoaka andeha angalanareo tragno, atsarinareo fangalagna tragno azafady, tegna tsara alongany, mijaly Tamatave, tsisy ray aman-dreny vahoaka, andramany. Mbola misy olo mandry aby agnatin'ny tragno trongisin'ny bilina ny aninandreny. Anao DG ny port tokony mbô mandinika hely fa plasy mandalo babe e. Plasy mandalo e, izy volako zegny, mandalo plasy io e. Tsy mba nitepo hely vahoaka mbô mbola misy mandry olo agnatin'ny tragno trongisin'ny bulle. Plasy zala mandalo e, izy volagno izy mandalo. Aoka re tsara le fanaovana fandravana tragnon'olo azafady, atsaharo re azafady re, atsaharo. Raha mba teraka, teraka amy masoandro, mba mitsinjo regny masoandro, mizaha masoandro manalina amantoandro regny anareo, mba misy fo tempo amy vahoaka de mba tsara. Mandrava tranon'olo fa tsy nangalatra zahay, zahay tsy nangalatra, tsy nangalatra zahay resaka momba ny tany zay tsy nangalatra. Tamatave efa tsisy olobe satria efa tsy mijery vahoakan'i Tamatave deux. Fitiavako anao zay rô Laurent Ratsiraka tadidio anao hilatsaka maire. Miakoako za manana anao ravoravo za misy anao Laurent Ratsiraka, anao zio ty nanjary tsy hita. Tavandray ny vahoaka nareo amin'ny andro akeo nareo tsisy hita. Za fa tsy manambara fa tonga aminareo ray aman-dreny ambony izy ty, ny hafatra anahy ty tonga aminareo tsara. Aza atao ankilabao zay vahoakan'i Tamatave deux, manomboka Tanandava, Maromiteny jusqu'à Ambalamanasy. Mafy raha mahazo vahoaka amizao ty. Mbola ampodiko zay Tanandava, Maromiteny, partie amy Tamatave deux jiaby, en problème de le papier ny resaka momba ny tany jusqu'à Ambalamanasy. Mba miangavy re tompoko ô, atsaharo le tragno ndeha ravainareo, efa nandrava nareo fa atsaharo, efa misy maratra koa, mba atsaharo re. Fo mitempo ho anareo président a, anao mitagna baiboly, niany baka zaza angala baka, koa tia vahoaka marina anao président Mickaël, atsa- mba teneno re mandeha mandrava tragnonay aby re, tragnon'ny vahoaka reo, teneno resy zahay. Tena resy zay resy, resy zay vahoaka amin'ny tany misy zay. Fa anao Mickaël no tavandrainay am'zao io, anao tavandrainay am'zao io. Mitsangàna nareo olo maventy an-tanàna, mitsangàna nareo ray aman-dreny mba mijery vahoaka. Mbola miteny farany za farany ty, président Mickaël, mitagna baiboly anao tous les dimanches, anao mahay tokony zavatra ataonao am'zay zanakanao satria zay botry kelinao ny zanakanao. Mbola mangataka vonjy za aminareo premier ministre rehetra, anare ministra, nareo député mahay lalàgna, président Siteny, za bôka toujours magnantso anao président fô, anare ambony eo, i Rafakandro Christian, anare jiaby ambony eo, mitalaho za aminareo, aoka re tompoko ô, zaza madiniky niany andeha hagnano bacc efa tsy lasa nandeha nianatra, aoka re tompoko fandravagna tragno fa sahirana vahoakan'i Tamatave deux azafady e, zahay tsy nangalatra tany, merci.